Andriamanitra stoa, Andriamanitra pamonjy tsy miova masiny mandrakizay. Ny fahamarina anay dia tahaka ny fosaka masony vao maraina ka sy misahatra mandra-pahatonga ny tataovona. Apetrako aminao zany Jesosy. Amteneno a Tompo, amteneno a tondrafatra reto vaokanao reto. Nandalna Messi gaga ny onika sy ny virjiny
mijery azy ilay mesika nilaza hoe tiako ianao avy anarakay. Nahita zany ny Virginia sy ny onika sy ny tondrantena sy zay ty azy dia nangorona ny akanjo ny tao an-trano ka nanaradian'i Jesosy. Ary tao anaty trano nefa nizy dia nisy nandrary fa niteny izy hoe avelao aitsy azy. Indray andro nandalo ilay Mesia, gagany onoka sy ny Virginia, nijery azy ilay Mesia ka nilaza hoe tiako ianao ka avia hanaraka. Aisha ny fitiavany ranomaresany, miazakazaka tao an-trano nakany akanjony, niraiky pitika lonona andao zao tontolo iza lazoarara tsy navely okantrano. Jesosy marina be ianao, tena tian'i Jesosy marina be ianao, hanaovan'i Jesosy ho tombo-kase eo amin'ny tanany sy ny sandriny ny anaranao. Na dia be mpankala sy be mpanenjika azy ianao dia mbola nilazan'i Jesosy hoe tany lavitra tany iny ensehoko taminao e, fa fitiavana mandrakizay no itiavako anao. Ka na iza miampangana ho aty amiko efa nitiaviko mialohan'izany olona miampangana an'izany ianao. Tsapanao ve nitiavan'i Jesosy ianao? Vao nijery ianao fotsiny ilay Mesia dia nilaza hoe tiako ianao avy anaraka.
Mahafinaritra ny fitiavana rehefa mahita an Jesosy. Atao vifanomboka zay ao amponao fanomboka zay eo asarinao famahery toiny fafatesana ny fitiavana masika takany fiainan tsy hita fa sarobiaro akendohy marazatsamo gafo fitiavana ireninano tsy mampaokazy lehilahy ijoro sahala amin'ny jorony Daniel